Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny fironana mankany amin'ny herinandro dia ny varatra aza indray no hamaritra ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny, indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Vokatr'izay indrindra dia hiverina ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanana miainga avy any Sava hatrany atsimo atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingahy be masoandro fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro dia tombanana hiverina ny rahona miandalana izany. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina aloha, afa-tsy ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny no hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra. Ny vinan'ny toetry ny andro, ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany, dia andrahona mety arahana orana malefaka indraindray ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, mety hisy tandrifin-drahona ihany koa vao maraina ny manodidina ny Vangaindrano. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, aorian'ny zavona na zavon-tany maraina amin'ny tapany atsimon'ny Tany. Somary andrahona ihany koa amin'ny ankapobeny ny any Alaotra Mangoro sy ny faritr'i Sofia ary Diana. Hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona any amin'ny manodidina an'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona mety arahana erikerika manify indraindray ny any Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa, ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka mihitsy ingahy bemasoandro. Raha ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoantany, 18 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Hanainga hatramin'ny 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe sy Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro ho amin'ny alarobia kosa indray ary dia andrahona amin'ny ankapobeny ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Mety arahana orana malefaka moa izay indraindray any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 12 hatramin'ny 27 degre ho an'ny atitany, 18 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Ny any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka, Menabe ary any Antsohihy, Mampikony, Port Bergé dia manodidina eo amin'ny 35 na 36 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra. Ny vinantoetry ny andro ny alakamisy ary namaranantsika azy sahady dia hitohy hatrany ny orana any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny ary andrahona kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny ilany andrefan'i Madagasikara sy ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre izao ho an'ny afovoantany, 19 hatramin'ny 32 degre ao amin'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Mety hanainga hatramin'ny 35 na 36 degre eo foana amin'ny maripana ambony indrindra any Mampikony, Antsohihy, Port Bergé, Betsiboka, Melaky ary Menabe. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.